Alleluia, amin'ny fifaliana lehibe indray ary lasa nampamalala no eo aminamintsika amin'izao fotoanandro izao an. Faribilay ny tena komeana aminao eto androany ary dia manona fiadana tompo amintsika tsirairay avy izay tratrantso eto anatin'izao fandaranantsika vavaka fembenina izay ranao fandarana andramoka izao ny akira dio ary ny mpikambana anatin'ny groupe zay maharesy. Dia tonga soa indray isika tsirairay avy eto amin'izao fandaranantsika anatin'izao seminera iainako ny pasika izay efa narahantsika nandritra ny herinandro ity. Eo amin'ny andro fa efatra sika zao sa fahadimy tonga soa ary maharetatra amin'ny farany daholy a isika tsirairay avy nandroana vaotonga miaraka aminay de teteny aminao hoe tsika sendratsena koa no natonga aminay fa tena misy raharaha ilan'ny tompo anao. Aleloia, tahaka an'la zana brika izay ny vahana tena misy raharaha ilan'ny tompo anao ary za mahatoky sy mihiny fa tsisy azony devoly atao anakatsakana anao a rehefa jesosy miteny hoe misy ilany anao eto a ka raha ianao men'andriamanitra fahasoavana mbola afaka tonga eto androany dia araroty tsy maninana somary mafokely toromaso kely tsika aloha androany a atory taratara kely fa za matoky fa tsara lavitra anao ny toromasonao ampy ny tenin'andriamanitra zay vorainao eto androany afahanao miatrika ny tontolo andronao afahantsika miaina tanteraka ao anatin'ny pasika ka dia tonga soa raha androany anao vao tonga eto a mbola miaraka eto tsika rahapitso mbola miaraka eto tsika raha afaka pitso ny pasika. Halleloia, raha afaka pitso ny pasika ho an'andriamanitra ny voninahitra efa metanetana ary efa niaina atao anatin'izany foa ntsika nandritra ny taminy nanomboka tamin'ny sabata teo hatramin'ny sabata zao a dia atrika an'izany fa azadiny fa amizoma ny alombavaky ny pasika zay ho ataontsika androanytsika ao anatin'ny seminera andro fa firy moa zany tsika androany andro fahadimy. Alleloia, de sabata lahady latsinainy talata larobia andro fahadimy androany mahitatra ny farany tonga soa daholo tsika rehetrarehetra tainy tompo a rahabavy makrina nitra voalohany teto androany zay miditra voalohany moana antsika de mena tsodrano mahafinaritra be. Alleloia, ary ho anareo rehetra ny koety arabia saodita any chine ny madagasikara ary anao manina de mahazo amin'ity tsodrano ity daholo ao amin'ny bokyny salamo fa raiky amby efapolo amizato ny tsodranonao rahabavy makrina androany a salamo fa raiky amby efapolo amizato andinyny fahavaloka hatramin'ny fahafolo amin'ny alan'i jesosy manao hoe fa ianao ny nandrainy masoko jehovah tompo ianao ny alofako aza mandatsaka ny haiko arovy amin'ny fandrika mandriana ary sy amin'ny tadim-pavaran'ny mpanao ratsy aoka ny ratsy fanahy ho latsaka ao anatin'ny aoka ny ratsy fanahy ho latsaka ao anatin'ny fandriny any fa za kosa andalo fotsiny
alleloia, amen. Tena zany mihitsy andranabavy vakirinina no hitsodrano anao androany, ny fahavalo ireny latsaka anatin'ny fandrika ny nataony fa ianao a mandalo fotsiny any, amen. Ho tanteraka aminao a, ho tanteraka amintsika rehetrany a izany tsodrano zany. Tahiny tompo a, dia raisom-pinoana, raisom-pifaliana fa natokana ho anao zany a nabavy makirinina. Tampaka tampoka ny fandarantsika mary, efa tena atao anatiny mihitsy tsika, efa tena atao anatin'ny ny hita hanomboka hita amin'ny votoatiny mihitsy omaly. Ny omaly moa ny zavatra tena angeza be omaly a ho anao zay tsy niaraka tamin'ny teto a, dia izy anatadidiny zavatra kely efa voalaza omaly. Ny omaly a de izy anafaka manao famitinana kely, raha misy afaka manao famitinana kely manoratra eo a inona zavatra tsaroany tamin'ny omaly de apiko kely a idirantsika ny farany farahan'ny omaly a sy ny fanombohan'ny androany. Milohan'ny zavatra rehetra nefa aloha andolontsika hivavaka, andolontsika hifampiaraba aloha e. De raha misy manao famitinana kely zay zavatra voarain'ny omaly a de afahako manampy a zay tsy tokony, zay tsy ampy, zay tsy voalaza. Raha nabavy makirinina moa mikaoety a ikarako France, nambinitso makirinina tiana rakotorzaka France, Tsiriambaramela France, Someva France, Angelina Diamant Chine, Jesosy Noeriko Koweti, Asany Apostoly Madagasikara, Sandola Jesosy Koweti, Natalina Marisharina Madagasikara, Tina Rakoto Arzaka, Rodin Marie Koweti, Tsotos Jesosy Mandrakzay Allemagne, Jesosy Noeriko, Zana Monika Marietta, Marina Tiana, Kadaka Malala Sisena France, Marina Tiana Canada, Angelina Diamant Chine, Eliana Miarnena France, Tahiny Jesosy Adjasika Patitsy France, Artisanet de Madagascar France, Jesosy Mpandresy Madagascar, Miria Randrimalala Madagascar, Itodra Onso France, Minso Matoko France, Tina Sirikoko Chine, Persy Sava Koweti, Chine Randrinasolo Chine, Tonga Soa Andro Fadimy Andranozy izy aja, mankasitraka aja, zay minera andro fadimy hosotsotso misaotra anareo nampatsia. Lantony Irina Liban, Kekely Andrinasolo Madagasikar, Mario Hortensina Koweti, Kodanela Belgika Andrianjafiniasina Madagasikar. Tahiny tompo amizay ozy izy fa tsy tahinina tompo tsony, alleloia. Ny mazay tsarovany andralaha ny asana. Andonina Suzelle Suisse, Itodra Onso France, Lovlitina France, Sarindra Raingo Madagasikar, Soameva France, Jesosy Mpandresy ko Madagasikar, Mampionina France, Jesosy Noeriko Koweti. Fintina nivavaka fiambinana tamin'ny 19 de samy inareo mamaky eo a, verenako vakiny rehefa avy eo a, miarabinareo aloha Marijo, Angelina Diamant, Marijo Etats-Unis, Angelina Diamant Chine, Angelina Diamant Chine. Tsotra mampionina tamin'ny fintina, Anitra Corinne France, Tojo Madagasikar Allemagne. Soatra ny tojokoa ny famitinana na Simi Koweti. Artisanet de Madagasikar nor vakiko ny zavatra ny soata mampionina sy Tojo andro fa efatra ozy izy a, somary anakaikikaiky loha efa somary lasalasa ihany ngamba maso. Ho ny tenenin'ny mampionina hoe Marika 27 ny vakitsika olo mpanoradalana sy ny faritra eo tamin'i Jesosy hoe fa efa navaiza moa nanaovan'i Jesosy ireo zavatra rehetra nataondreo, ny andravana nyvaritra takianjany tempoly, nanozonina ilay aviavy sy ny nataony hatramin'izay. Tsy misy olona afaka anao izany matsy raha tsy olona manana fahefana saingy fantany de fahefana eto tany any. Samaly Jesosy fa mba fantany akonina valiny azy hoe avaiza nibatisan'ny Jaona fa nandanitra sa eto tany, tsy navaly izy ireo noho izany de tsy hovaly koa ny an'i Jesosy ny fahefana nomena an'i Jesosy a. Tena izy aza tsy mahalaza izany satria lehibe loatra izy ny tompony fahefana, alleloia. Jaona nampitean'Andriamanitra tao an-danitra tao ny fahefana anana an'i Jesosy, tsy arefesina zany na ny tafidrivotra aza manaiky azy. De mbola piko manao hoe andao vakina koa ny Tojo a satria efa mba nisahirana koa Tojo nanoratra aizy ozy izy Tojo hoe le nanontaniny loha amisorona hoe avaiza ny fahefan'i Jesosy de nivaliana hoe fanontaniana sovalin'izy ireo de tsy namaly Jesosy, tsy tena zava-be Jesosy sady izay tsovitra sy tsy ahazavaina ny fahefany. Tena zay mihitanareo a ny fahefana avy amin'i Jesosy, ny fahefana atao amin'i Jesosy
de avy amin'i jesosy ihany ao amin'i jesosy mihitsy ny fahefana tsisy hoe avaiza ntsony fa ao aminazy mihitsy ny fahefana te hanangana ny maty izy de manangana te hanadio boky izy de manadio tsy hoe isaky ny anao fizavatra jesosy de mivavaka sy mifadianina mangataka amin'andriamanitra misy sotra sy ny ataony amin'andriamanitra satria efa nataon'andriamanitra ho amin'ny fahefana ary efa miara-mandeha amin'ny fahefana jesosy ny fahefana aleloia fahefana manao ahoana tsy hitapesipesenina tsy ailazainy tsy aiparitana tsy hitany alaliny tsy hitany alavany tsy hitany sakany tsy hitany avony tsy airefesan'izany maliko moa jesosy a tao anatin'iny andro maliny ihany koa no nanaovan'i jesosy ny nino ty sy ny ohatra jesika misy hoe teniny mandriamanitra maly ny nanomezan'i jesosy tsiny ny fariseo ihany koa nilazan'i jesosy ny maharafy ny fariseo mbola anisan'ny nitsaika ovelabelarako maliko amin'ny maharaka toko faharoambinifolo andinin'ny fahavalo amin'nytelopolo ny amin'ny maharatsyny faharatsinny mpanoro adalàna sy ny fariseo hoy jesosy ary hoy izy tamin'ny fampianarany tandrema ny mpanoro adalàna izay mazoto mandehandeha miakanjo lava tandreminareo zany a mazoto mandehandeha miakanjo lava sy teo arabain'ny olona eny an-tsena ary ty fipetrahana aloha eny amin'ny sinagoga sy ny fitoerana aloha amin'ny fanasana ary mandany tranony mandany trano mpitondra tena ka manao vavaka lava reny mba ho fiolahana ireo no ahazo fanamelohana mafimafy kokoa zay koa zany mbola nididrantsika maly a nanomezan'i jesosy tsiny ny fariseo tsy tokony anaovantsika takany ny fariseo ny akanjo lava tsy ratsy ilaina ny akanjo lava fa ny azy a mba te ho arabain'ny olona eny an-tsena ny anaovany an'ireny mba ho hita amin'ny olona fa rehefa ny amin'tsy hitamaso takiny ahoana de za koa teteny aminao a be dehibe ny olona mampatsiana foana le ranabavy nisy fotoana de toro tena ty amin'ny fiangonana ty andafy ety de tamin'izany mbola kely pitita le zanaky anakiray de mivoaka tanana tômobila naka zavatra ho an'le zaza sany anombana toro teny tsy tadidiko zany mipetraka anaty tômobily kaika de parkina le fiangonana de iny misy ranabavy mitsaitsaika ohatrany olona manao ratsy miafina ohatrany hoe mandeha manaraka any sisy le fiangonana de ohatra miantsoloao am-piangonana manao pataloha izy de manao akanjo tsy akanjo avy ny asy e de mitsaitsaika manaraka sisy le rindrina izy de misy olona antsona de indro olona mitondra harona ao anatin'le arina efa misy jupilava amin'izay entina miditra ampiangonana efa tsara aloha zay aleloia aryo lavitra aloha mahita an'izay tsy zay mahita an'le pataloha rovidrovitra entin'ny mpanao louange ny ambony altara zavatra tsy mifanaraka amin'ny zavatra toriny atao fandarina andramoka izao mihitsy zany de tenenina fa tsy hoe mitsara akory mba tsy hotsaraina fa izy amoa zany ny ananatra rehefa samy hotenenina an'izay daholy fa de tena tsara baiboly ary tsy fahamasinana ny reny tsy fahamasinana entina miakatra ny ambony altara tovivavy mpanao louange de manao jinina rovidrovitra manao slima manao fitafy tsy motina tsy mety tena tsy sitrapon'andriamanitra inona moa zany zavatra tiana tenenina fa raha ohatra moa zany ireo le tany ampiasana iny a ny tonga jesosy zany hoe satria ao am-piangonana de fantatra ao ihany fantatry ny olona ihany fa ampiangonana tokony anao akanjo misy fahamasinana de zany hoe randevoatsika amin'i jesosy zany hoe ampiangonana ihany fa vo mialoha tsika de randevo amin'izy andray zay zany nyfanotenina tsara mipetraka ary mba taky zany koa ny nananaran'i jesosy any tandremo izy izy nareo a tandreminareo amin'ny mpanora talàna fa ry zareo mazoto mirehare mandeha mandehandeha manao akanjo lava sy teo arabain'ny olo eny an-tsena ary ty fipetrahana eny aloha eny amin'ny sinagoga sy ny fitoerana aloha eny amin'ny fanasana de le manao vavakary ny lava reny be enin'ny olona tena eny anivon'ny fiangona rehefa miara-mivavaka de tsy maintsy misy olo loatra reny foana
mbalareko be nulla rehetra atao ti vitan'ny olona mahay mivavaka ti vitan'ny olona tena efa tena antipana be tsiry avana afaka mivavaka mafy ianao tokavy ianao ti mipasika de hitanao zany tsika hivavaka ihany mivavaka tsisy mifampijerijery zany fa tena hoe manana fifandraisana io anao amin'andriamanitra fa ny tena tsara indrindra efa ataonao ihany rehetrarehetra eo fa tsy any aman'olona tsy angalanao sitraka aman'olona tsy angalanao sitraka aman'olona fa angalanao sitraka amin'andriamanitra any amin'ny tsitamasoko ataovy mihoatra lavitra noho izany satria andriamanitra de manaraka atsika any ampiasana any jesosy raha any jesosy ny tonga manam-potoana hiazaka zahana hodina ve anao aka lefa akanjo fetinao mandeha mody any am-piangonana mate mandeha mivavaka any am-piangonana tena vaky ny foko rehefa mahita hoe dekonina any am-piangonana de tonga ny ete tena tsy misalasala mihitsy izy mivady manao maillot de bain eo amin'ny place mipotra eo amin'ny sarababem-bahoaka eo tsaradozange zany ryavany de raha pitso a manao akanjo lava satria servisy any am-piangonana ary raha mba tany amin'le plage jesosy ny tonga hitevina ndrasoloa jesosy fa ny akanjo masina any an-trano a ny akanjo lava ny an-trano a tandreo mi ry avana ohatra tonga de nihitra tamvelo sika sy famitinana an'le omaly a famitinana an'le omaly zay zavatra rehetra miteneniko zay ny fahefana de fahefana tsy hay olazaina tsy hay ho azavaina ny fahefanana anany jesosy zay tsy vavimbelona aminao jesosy a manam-pahefanana tsy takatry ny saina ka na de ny anarany aza ny tononona de afitanjavatra ty misy fitsona vavimbelona teneniko anareo rahafa tsika hitra vavaka fanomboana de anatin'ny vavaka fanomboanareo manoratra raha misy fitsona vavimbelona fahasoavana anaton'andriamanitra tamin'ny fiainanareo fa ty no misy fitsona vavimbelona ketatraiko anareo any keo maraina zany rehavany de anatitra ny zanako ahko de niara-sakafo zay telo mirahalahy telo mianaka de atao ny akatra tany ambony a nande nymakomana faraparany alohan'ny voanatra de nikikika be amdela zanako anakay ohatra ny afafabe fa misinna taitra be mihitsy any misinna nendana nytohatra jereteo kenda nihinananiny izy nihinana hitanareo le kokizy reny ka le kokizy le ohatrany sable tamity andro sika moa sable le crocombe ny ohatra mamafimafy makinakina eny nihinana izy de nohaniny be deibe le izy de ngambany a tsetsy natao ami'ny tendandao le izy maina be na lasa tsanandritany amin'ny lalandrivotra tsaiko ohatra zany le zanako ery zany midiny inona ozy ianao ny zavatra ny kendy izy tsisy ninazoko atao fa sy toa de jostea jesosy io zay vo tsisa tenekoa jesosy io sady zay vo tsisa teneko koa tsisy hoe jesosy iny navoaina iny tsisda jesosy io sady midina nle toatra ny azakazaka marafa tonga teo aminy voaka taholy to de mivoaka le zavatra kenda tao aminy ina na tonga an'izy voaka voatony koa raha potoana ny anaran' jesosy entiko ilazaina aminareo zany hoe ny fahefahan' jesosy zany ry ava na ny anarany ary ny anarany fotsiny reny misy agent satanika anjoro vavolombelona zay rehefa mivoriny devoly aho mampivoriny miaramilana devoly eo ambanin'ny tany anarana jesosy aloha tsy azo lazainao tsy azo lazaina fa zao ny lazaindrareo ingabe andriamanitra de izanaky dadany fiatsona jesosy tsy mahazo manona le anaro hoe jesosy jehovah tsy azo tononona ao ambanin'ny tany ao zany satria mahiny misy fahefana de rehefa mivorondry zareo a de losifera manana seza fiandrianana ratsy be zay de raha vao misy fitombavaka raha vao misy fitombavaka ao ny eto ambonin'ny tany ka fitombavaka tena mirehitra toroteny mirehitra manonona ny anaran' jesosy amin'ny fahefana de menjera foana losifera ao amin'ny tany ao menjera foana mitapaka le seza ratsy kely a zay mba se fiandrianany losifera ao de vao manonona ny anaran' jesosy amin'ny fahefana amin'ny ositra de menjera fao tanao am'izany ny heriny ny fahefana ahoana ny afahatsika mantany hoe fahefana vaiza fahefana manao ahoana ny anarany aza tsy zaka vo niditra teo gadarena jesosy teo amin'le tanaty hoe gerasena andeha lakany izy a
vao nidina izy, vao mikasika teo ny tongony, tonga de taitra le demoniaka teo akaiky ny fasana hoe misy fanatrehana zany. Inona mahatonga anao rehefa hanao fotoam-bavaka? Inona mahatonga antsika rehefa sabata? Tonga de nahira ray ny rehefa de torotoro fo de mivavakatsika amin'ny tomany, fa maninona antsika amin'ny tomany? Satria kasihana fotsika, kasihana manasika eo izy, ny fanatrehana tonga de retsika mangorovitsika mihitsy ngatsika rehefa ao anaty fanatrehana, ao anaty fotoam-bavaka. Iny le Jesosy manafika iny, zany ny fahefany zany. Hainao ve ny tantara zany? Hainao ve mandrefa an'izany? Za mihiny fa tsika hainao zany, tsy haitsika zany, ary tsy hain'ny mpanoran-dalana sy ny fariseo koa zany. Zay zany momba ny leomaly a, manolo isika hivavaka ametraka ny tifitonyity, ametraka ny tifitonyity ampelatanan'Andriamanitra. Hivavaka aloha isika ametraka ny fotoam-piadanana to de efa lavalava sady zay zavatra nyresahantsika zay, satria tsy maintsy toy izy tsy maintsy ny lazaina leo maly mba fantapantatra reo ketra. Ny tena marina isan'andro sika rehefa rotsa de atao ny akaingina be sao de tapaka. Fa ho teneniko anareo ny amin'ny faran'ny fandarana efa maninona ny tsy matahotra ho tapitra, za tsy matahotra ho tapaka io fandarana io androany. Finoko tsy tapaka io androany. Androany sirapitsy ny tena mafana ny firahantsika eto momba ny seminera hiainako ny pasika. Fa sahako ny karantira anareo amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy tapaka io fandarana io androany, tsy tapaka io rapitso, tsy tapaka io amin'ny somana. Olazaiko anareo ny amin'ny farany efa maninona io ny tsy tapaka, ary maninona tsy taitraka manao an'izay fotoana lavabe zay nanao fampidirana fotsiny. Mbola hiditra amin'ny tena izy tsika fa hivavaka aloha tsika. Ameraka amin'ny fotoana ampelatanan'Andriamanitra tsika. Tao mpandrosontsika na nabavitsika Angèle Pagès eto France, izy a no hitoantsika anatin'ny vavaka fanomboana tany tompo Sandra Lalaina, Sandra Jesosy Andjesosy Randrenimoni Charline Kadaka Malala finarabeko sasany Angelina Rodriguez artiste any de Madagascar, Zana Monika tany tompo Angèle Pagès anao ny fitenena. Tain'i Jesosy pasteur, dia tain'i Jesosy tsika rehetra. Faly miarahaba sy manona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy. Fiadanan'ny tompo any anapaka betsaka anatintsika, hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo-Andriamanitra tsara indrindra izay any an-danitro, misaotra betsaka anao izay tompo raha mbola natratra izao fotoana izao, roa andro alohan'ny nafatesanao izao. Mankasitraka tompo fa betsaka mba te anatrika izao seminera izao Jesosy, nefa izahay no vidinao afaka mba manatrika izao, dia isorana ianao be dia be izany Tompo Malala. Tena isorana ianao Jesosy ny asa-pamonjena izay nataonao, satria hitsapanay fa niaritra ny mafy ianao, nisolovonanay noho ny fahotanay, dia niaritra ny mafy indrindra anao Jesosy no kapohana nataony olona tsinotsinona. Inona andazaka ny ranao Jesosy mba ho fanadiovana anay Jesosy Malalo. Mankasitraka anao izahay, ary mifantatra tompo dia ianao ilay Andriamanitra tena feno fitiavana anay tsirairay avy, dia mangataka anao ahy Jesosy eo izay tsirairay avy izay tonga eto amin'ity toeran'ity tompo. Aoka tena andranao any Jesosy, anadio feno anay tsirairay avy izay tokantrano any. Ary misy koa Jesosy ireo le zay mba ti anaraka izao fotoana izao, Tompo Malalo, aoka ianao anokatra lalana an'izy ireny Jesosy io, mba tena ahafahany manatrika izao fotoana izao. Taio manokana Tompo Malala ny pasteur izay mitondra ny afatra ao androany a, aoka tena ianao ane Jesosy ta manokana ny amin'ny connexion mba tsy ho tapatapaka izany Tompo Malala, ary mandidi ny devoly sy ny asany ihany koa izay mpangalatra amin'ny teny tsy mahazo manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy izany. Jerevo manokana tompo tsirairay avy izay mandeha miteninao mba tena amaka ao anatinay izany teny voavavy izany Jesosy io, ary tena mobe dehibe ao aminay tsirairay avy izany Tompo Malala. Isoranay ianao be dehibe Tompo, jereovy Jesosy Malala ny tonga amin'izao fotoana izao, aoka tena tsy alamaina ny tsirairay Tompo, fa raha misy marary dia ianao ny asa mahery, satria ny dia kapoka taminao nitondrana ny aretina rehetra. Raha misy manana olana Tompo, efa nosotratroana tsino ianao nitondrana izany
ampisaina rehetrarehetra dia efa anomana vahaolana ianao mankasitraka indrindra tompo malala ary isaorana ianao be dia be jesosy satria fantatray fa ianao ilay andriamanitra tsara indrindra dia misaotra betsaka tompony amin'ny teny izay voafafy ao am-ponay mangataka ny fanatrehanao feno izay jesosy malalo tena anatrika feno sy anotrona izao fotoana izao ianao misaotra indrindra tompo ary amin'ny anaranao rery any jesosy nasina mangataka izany vavaka izany misaotra jesosy eo amen alleluia mankasitraka indrindra nanabavy angely page sika tanatin'izay fitondrana mbavaka ny fandaharan'izay a zava-dehibe dia zava-dehibe tokoa ny fitondrantsika mbavaka ny fandaharana alleloia izy any tonga soa Céline Coulté ohatrany efa tadidiko ohatrany efa elaely zay anaran'izay tany aloha be tany mba tsy diso a diso a dia ahitsy io tonga soa tsika rehetrarehetra vizona vavolombelona hitako teo zao ny endrana vavy Rodriguez a tera varavarana ny tanana zay rehefa efany ny antsony aran' jesosy fasiny izy dia tonga dia tsyenonanaitaina ntsony a ho an'andriamanitra ny voninahitra saotra indrindra anabavy angely pages jesosy kristy tompo a maly fitianao a tamin'ny asan'andriamanitra zay nataonao tahiny tompo a rolianis verselina ily ana miarinena tonga soa daholo nareo efa misy andalana aminareo misy efa andalana mankaty aminay sahady alleloia iatrika paska alleloia rahapitso mo ny fahatelo ambe folo volana sany zany hoe tena rahapitso tsika lavalava kokoa ny fotoanatsika iezaka nomboka lolo kokoa zany fa androany de efa miaina tanteraka anatin'ny volonandro tsika satria androany tsika amin'ity faharoa ambin'ny folo ny volana anisany ity ny zavatra angeza be androany ny seho de zao tsy nisy ninona ny seho any vahoaka androany fa ny fidy jesosy a ilamoma be androany ny fidy jesosy aka toerana mangina aka coin kely zany izy androany de fotoana androany a erahan' jesosy a amin'ny mpianatra zavatra roa no nitranga androany androany ny titrany fandaratsika raha hoasiana titra kely ny fandaratsika androany ty faharoa ambin'ny folo ny volana anisanina ty a raha hoasiana titra de zao ny titra ny manao hoe ny tombambidy alleloia ny tombambidy ny valeur zay ny titra raha hoasitsika titra itiseminer ty androany jesosy a de ny tokana na amin'ny vidiny ny mpianatra jesosy na nisy vidiny any zany hoe ny mpianatra akaiky azy de tsy niaraka tamin'ny olona rehetra sy sarababem-bahoaka ntsony jesosy androany ry havana androany a any amin'ny bokyn'ny exodosy any de rehefa manomana ny paska de zao atokana ny ondry atokana le ondry anio mandritry ny herinandro fa zao i jesosy koa tandrindra ny terinandro ity de tahaka nefa nanoka tena ihany izy fa indrindra nanomboka androany de nanoka tena ho an'ny mpianatra ho an'zay tena akaiky azy sisa jesosy maky tenin'andriamanitra sika marika toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny voalohany marika toko efatra ambin'ny folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy amin'ny anaran'i jesosy ny soromary de niandreny lohan'ny mpisorona hoay ary tsy nihenoirytsika tsy nihenoirytsika aiza ny fijona vavolombelona anareo raha veo tsika fa zao ny tenin'andriamanitra marika toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy a sy fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo zay no iangatsika eto androany tarabe ako adinony hira adiny ny ireo izy izy nambinina mbola sy nyeno ireo izy izy alleloia ka za varinina tami'le namitina anle teo efa teneniko anareo fa za tsy tahitra androany tsy tapakio androany taloha tsika eno ira miaratsi fa adiny ny ira araka ny teneniko teo hoe fa volonandro pasika mihitsy zao de andeo iaino ira pasika tsika atolotra tsika mpitiavana be tiry ty a sady avy eo arinany ira aloha tsy tahitrytsika tsy maika tsy tahitra ka nefa sitara
ieno fitsona vavolombelona maky fitsona vavolombelona reo mino finahitra aloha ary a jesosy no anjara soa izay mahafa-po tokoa. Amen. Andriamanitra tamin'ny fahavitany zany iry zany. Aleloia, mafinaritra be iny iry iny a. Mahakasika ny foko foana iny rehefa atao rehefa alombavaka rehefa sabata rehefa fandraisana fanasan'ny tompo,
tena mampitomany foana iny izy iny, tena hoe anjara sotoko Jesosy. Halleluja, tena anjara sotoko Jesosy ry havana marary. Ah, sy mantsatsika iny amin'ny Paska, sy olan'Andriamanitra, azika maky vizina vavolombelona aloha ary. Na izy any nanomboka, tao amin'izy any nanomboka, nenaina aloha ny hitako voalohany a, de raiky Jesosy fa tena nalaminy foana fa nisy appel important tokony nataonay fanomanana, de hariva teo a vao afaka le olona. Nefa zay hariva miasa de isaorako Jesosy fa nataony nivoaka tampoka ny restaurant ny mpampiasa de livra tsara. Alleluja, tsara ny tompo a, tsara Jesosy e. Aiza koa manana? Tsotran'i Jesosy izy mario tany sy manalamy ny fotoana androany. Alleluja, ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Sambatra ny nitsangatsangana ambany masoandro, nahita voninkazo maro loka, premier jour de printemps, lehibe jeo nahafinaritra andraza androany. Androany efa nampiasa klima mandeha tao anaty tômôbila, nahafinaritra ny fiainako koa androany raha mba mitody a. Mafana ny andro a, posaka ny anandro a. Alleluja, ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Alleluja, voninahitra an'Andriamanitra izy lina ho an'Andriamanitra fa dia novaliany Jesosy, ny vahany Jesosy ny olako lehibe, tena nampitaitaina tsy nisy ohatr'izany, nanaiky nanome ale taratasy ahafahany zanako mandeha nitaingina transport medical na dokotera nandehanany androany. Raha tsy nahazo an'io a dia voatery zay ny nantony volan'ny orinasa. Teraina Jesosy a, alleluja be mihitsy. Makasika fo be mihitsy izy izy Angoirina Rodriguez. Ny tontolonako anazy izy tojo a, dia nisy piesy telefona nilaiko 15 euro ny vidiny, dia efa nividiko sy nangataka tamin'ilay olo zaho dia nametaka izy amin'ny telefonako, dia rehefa vita ilay izy dia hoza hoe ohatrinona ny totaly nanamboatra azy sy ilay piesy nividiko, dia hozy hoe 15 euro sa 10 euro sa 15 euro ataovy 10 euro a ho anao fa asiana réduction ozy izy a. Anao ry mampinaritra fa nahita fity za, nefa dia manana be zary havana fomba mandalo amin'izao mpivarotra any, alavitra andeha mafy le mpivarotra, dia rehefa sendra mivoaka any za vao mandalo kereo, dia raina Jesosy. Alleluja, arabaina tojo fosy izay aloha hoe voninahitra ho an'i Jesosy fa tsy salama zay izy Gabriela, dia nety namavaka tamin'ny sabata dia sitrana zao. Alleluja, dia nahazo congé ihany koa nanomboka maly. Alleluja, tena vonona tsara hiatrika amin'ny paska. Alleluja, raina Jesosy, dia mankasitraka paster tamin'ny fotoana nambavaka. Sotra an'i Jesosy tsika rehetra rehetra. Raha an'i Jesosy marava vita somatara ny journée izy somefa. Alleluja, makasitraka ny nanapavenazely pazesy. Alleluja, raha an'i Jesosy fa isany ame surprise vola 50 euro besoa tao anaty valopo izay mianaka androany. Alleluja, andeha hanao pasikako. Alleluja, mahafinaritra izany, lovely a. Raha an'i Jesosy efa miakatra ny vokatra ozy izy nambininahy, ny vokatry ny tany an'Andriamanitra ny voninahitra. Alleluja, marina mihitsy zany. Nampinahitra be tontolo andro androany fa lamin'i Jesosy ny zavatra rehetra, misaotra ozy izy izy, misaotra Jesosy izy Jesosy mpandresy. Rangatsika be tany amin'ny maloha aty aminay nafana be, aty aminay nafakatra 18-19 androany. Alleluja, efa efa nampiasa klima androany tao anaty tômôbily. Mahafinaritra ny tompo, iny fofona klima iny tena fifaliana ana mihitsy mahaina ny anaty tômôbily, mafana ny andro matoa misy an'iny. Dia raha Jesosy fa nandeha, lasa nandeha nivoaka aloha alohabe madamako a, mba vita aloha ny asako sady tena tsy nareraka mihitsy, dia misaotra ny Jesosy manakireo fa dia sady nahita fahitako tibe foana ho an'i Jesosy sy ny voninahitra mahainina. Alleluja, aleo voninahitra an'Andriamanitra izy izy nanampaviama fa nitaitaina be za alina raha ny raha patron nanao sakafo, efa nanaiky za anao an'ilay izy nefa tsisy kay tao, efa tao anatpisy tsy ho avy lera androsoko le sakafo, misaotra ny tompo fa raha niantso le mpiasan'ny mpanofatrano za dia nisy tany aminazy dia afaka le fitaitainako. Alleluja, narovan'i Jesosy tamin'ny ora farany. Malahatra ny chargerany ecoutera, dia tenainy Jesosy fa chargerana patron tsara entina any amin'ny efitranony, fa ampiasaiko fony io nefa ndiniko tsy niteneniko izy akory namelany izy amen. Navelan'ny patrona nampiasan'le chargera zany izy, navaka poketra commande n'olona za
dia rehefa vita zany lay patron ndreny nanome cadeau surprise azy amin'ny manaraka koa amen alleluia any pari 20 degré ena afinaritra zany tain' jesosy tsika rehetrarehetra zava-dehibe daholo zany a jesosy omentsika voninahitra amin'izany hitra amin'tenin'andriamanitra tsika marika toko fahefatra ambin'ny folo ny vakitsika teo a andiny ny voalohany aminaran' jesosy niny andreny lohany mpisorona sy ny lolona aminony an' jesosy andiny ny voalohany ary rehefa indroandro ny sisa tsy atokafa mipasika ohatra ny androany mihitsy zany alleloia rehefa indroandro ny sisa tsy atokafa mipasika fihinanana mofo misy masirasira dia tady sambatra an' jesosy tamin'ny fitaka ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanoroa-dalàna mba amony azy nefa hoy izy tsy amin'ny andro firavoravoana ndao ampitabataba ny vahoaka vakitsika matio a toko fa enina amby roapolo matio toko fa enina amby roapolo a andininy voalohany aminaran' jesosy ary rehefa vitan' jesosy zany rehetra zany dia nilaza tamin'ny mpianana izy hoe fantatrareo fa raha afaka indroandro dia toka mipasika koa ny zanak'olona dia atolotra ombohana amin'ny azo fijaliana ary tamin'izany dia nivory ny lohanmpisorona sy ny lolona atao akianjany tranony mpisorona be atao hoe kaiafa ary niaranevitra nisambotra an' jesosy amin'ny fitaka ka hamono azy kanefa hoy izy tsy amin'ny andro firavoravoana fa ndrao isy tabataba ny olona alleloia mbola vakitsika ihany a ny bokyn'ny lioka lioka toko faharoa amby roapolo maromaro fiirisentsika alatsiny lioka toko faharoa amby roapolo a andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina ary efa mbe akaiky ny andro firavoravoana fihinanana mofotsimisy masirasira dia ilay andro atao hoe paska ary lohampisorona sy ny mpanoroa-dalàna nitadyzay amonoany an' jesosy nefa natahotra ny olona izy ajanotsika eo aloha jesosy aiza amin'io jesosy mitokana niaraka tamin'ny mpianatra jesosy mitokana niaraka tamin'ny mpianatra araka ny teniko taminao hoe loha teniny ritory teny ity dia hoe ny lay nytombambidy fa mahafantatra zareo teo tombambidy zany kampotsika rehefa niaraka tamin'ny mpianatra jesosy tsy mbola le sakafo ara-pitso zareo vao hiara sakafo fa androany a nitokana hiara hivavaka nitokana nanomezan' jesosy toky ny mpianatra fa tsy maintsy atolotra izy zany hoe aza raisina ho surprise aminareo tsony raha ho atolotra fa tena ho atolotra aho izy jesosy fa mpianatra raiky ambe folo ny teo mpianatra raiky ambe folo no niaraka tamin' jesosy teo asaizany ray lioka toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahatelo ny anankiray a ny raiky ambin'ny folo nidiran' jesosy ny raiky ambin'ny folo teo amin'ny fanatrehan' jesosy ny raiky ambin'ny folo teo ambany elatr' jesosy ny raiky ambin'ny folo teo ambany fiahiny jesosy ny raiky ambin'ny folo teo atratran' jesosy ny raiky ambin'ny folo niara-ny fakatia tamin' jesosy fa ny ray lasa izy andinin'ny fahatelo amin'ny lioka toko faharoa amby roapolo fa satana nihiditra andinin'ny fahatelo fa satana nihiditra tao amin'ny tao anatin'ny jodasy lay atao isikariota anankiray tamin'ny roamben'ny folona ndraiky ambin'ny fololahy nidiran'ny fanahy masina teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra teo amin'ny fanatrehan' jesosy ny anankiray nidiran'ny devoly aintany zany alo telo roa andro melohan'ny pasika ianao hidiran'ny devoly loza ny tsara amiko sy ny tsara aminao a de ny miteny takany tany mitakany mpanompon'andriamanitra androany takany asafa any amin'ny salamo fahatelo amin'ny fitopolo manao hoe raha izah de ny akaikin'andriamanitra ny mahatsara ianao jehovah tompo ny oariko mba hahitany asanao rehetra aizany tokony mahatsara anao zao aza miala eo amin' jesosy za miteny anao androany fa tany amin'ny andro nyty zanak'isiraely tany tany egipta
tena andalo ny fanafafatesana tamin'ny alina. Nisy fanahy nandalo tamin'ny alina, fanahy nanafaka, namono varavarana, namano fatorany zanak'Israely andeha, fa fanahy anankiray iray ihany koa namono lama torohetra tao Egipta. Tandremo ny fitondrantena, tandremo ny ara-panahinao, fa afaka miditra ao anatin'ny olona amin'ny andro roa andro mialohan'ny paska ny devoly, ary zany niomanantsika herinandro sika miomana mba amin'ny paska tsisy olona maina, tsisy olona makina ara-panahy, fa olona toritory fo, olona voakasika, olona tanteraky ny tenin'Andriamanitra daholy no hiasika paska. Ray ihany ny azon'ny satana tamin'ny roa ambin'ny folo, fa ny anankiraika ambin'ny folo naninona teo an' Jesosy, tsy niala teo ireo le tia an' Jesosy, ireo ny tian' Jesosy. Fa satana niditra tao amin'ny tao anatin'ny Jodasy ilay atao izy Isikariota anankiray tamin'ny roa ambin'ny folo lahy, dia nakao ny loha ampisorona sy ny lehibe amin'ny mpiambina izy ka niresaka taminy ny amin'izay hamadihana an'i Jesosy amin'ireo. Dia faly ireo ka nanaiky amin'ny vola azy, ary nanaiky izy ka nitady izay andro azahoany mamadika azy amin'ireo, mamadika azy amin'ireo amin'ny tsy misy olona. Raha vakintsika ilay Matio teo an, Matio toko fahaenina amby roapolo andiny fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Matio toko fahenina amby roapolo andiny fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Ny solamary dia nanaiky an'i Jodasy hamadika an'i Jesosy. Andiny fahefatra ambin'ny folo. Ary nanankiray tamin'ny roa ambin'ny folo lahy izay atao hoe Jodasy Iskariota, dia nakao ny loham-pisorona karana hoe omenareo ohatrinona anolorako azy aminareo. Ary izy nandanja sikely volafotsy telopolo omena azy, ary hatramin'izay ny tadiavany izay azahoany mamadika azy. Ny zavatra nitranga teto ry havana dia zao: ny mpianatra ry an ary hoan'i Jesosy fitiavana, ny mpianatra ry an efa roa andro sisa lananany an'i Jesosy, manara roatra faraparany, manara roatra faraparany ny fanatrehany, manara roatra faraparany ny kasika avy aminy, manara ohatra faraparany ny fitiavana avy aminy, manara ohatra faraparany ny teny mamy mivoaka avy aminy. Inona nataon'i Jodasy? Jodasy lela sesy, Jodasy lela dia niady varotra, niady varotra an'i Jesosy. Fantatry ny mpianatra ny tombam-bidy an'i Jesosy, fantatr'ireo raiky ambin'ny folo lahyreo ny tombam-bidy an'i Jesosy, fa tsy ahitakarina. De ararotina hatramin'ny farany, ararotina hatramin'ny farany, zany hoe tsirony. Misy aminareo ve ty mikorotaonana le mpitolapifiky ireny, ohatra andro mampionina? Misy rahalahiko ara-panambadiana zay, rehefa misy an'ilay taolampifiky ireny dia ajanony eo mihitsy ilay taolampifiky, dia tsy azoko teny fa mbola iverenina andrariva le korokorony iny, alaina tsirony hatramin'ny farany. Ny mpianatra araiky ambin'ny folo lahy, arakaraka ny hafantarany fa roa andro sisa dia vao misy tena teo amin'i Jesosy. Fantany ny valerana izany Jesosy izany fa ampoly. Fa ny zavatra tena nakasika anahy koa dia zao: i Jesosy ihany koa nifidy, araka ny nanomboana misy semiera tamin'ny sabata hoe i Jesosy a dia rehefa herinandro farany nifidy hiaraka amin'izay tiny natombony tamin'ny Lazaro sy Marta, Marta sy Maria zany. Fa arakaraka makaiky makaiky an'le fotoana, meterimetera ohatra ny entonoir ihany io, ngeza ty ambony a dia manomboka mekely mekely hidinao anatin'le tavoangy, manomboka mesere mesere zany, meterimetery zany le cercle, le faribolana manodidina an'i Jesosy, dia mpianatra sisany teo. Ho hitatsika fa amin'ny rapitso misy fotoana Jesosy a any amin'ny tendrombohitra vohitra atao hoe Getsemane, dia meterimetery any io telo landry sisany tena miaraka amin'ny teo akaiky teo
Petera sy Jakoba sy Jaona fa ny ambiny nataon'ny ampy tery amin'ny tery alavilavitra tery. Tara metery za teteny aminao ok anao le atreto atreo hatramin'ny farany, misy olona tonga atreo amin'ny azo fijaliana, misy olona tonga atreny amin'ny fandevenana. Takany Maria Magdalena zany, na de efa ny fatiny aza mbola tiny any, fa Jesosy koa tena ti andreo mpianatra reo, ny fidy izy hiaraka amireo. Ny anankiray ary miady varotra, ary ny ady varotra tony hitanareo zany olona hoe tsy malala vidin-japatra de zy omena azy fotsiny. Zao ny tenyny Jodasy mamenatra, ary tena mahavaky fo mieritreritra nyzany fandraisan'ny Jodasy any valeuran' Jesosy. Menareo ohatrinona nydikan'izany, ohatrinona ny sahanareo. Tsisy vidiny ange zavatra ohatra zany, zavatra debarasena ange ny zavatra ataon'zany ra misy zavatra de tsy hitako zany, menareo ohatrinona fotsiny ahy. Tsy fantatry Jodasy fa raha nany esprit ambony be aza Jodasy sahan'ireo olo reo, sahan'ireo olo reo enany esprit ambony be aza Jodasy. Fa mba niaraka tamin'i Jesosy nandritra ny telo taona ihany Jodasy, fa tsy fantany valeran'io lehilahy miaraka aminy, ary tsy fantany zavatra voarainy taminy, tsy fantany ry avany. Nareo efa mieritreritra ny zavatra teneniko ty. Za misy fotoana mba te hitady an'ny madama mpampianatra anay taloha tamin'ny klasy, zay tamin'izany T1 de T2 de T3 fa tsisy hoe CMSI CE1 CE2 zany. Misy madama nampianatra anay tao amin'ny EPP Akadivato, madame Louise ny anarany. Misy fotoana ry avana mieritreritra mba aiza ry zao madame Louise, mba te anao andefa fana anao Facebook mihitsy hoe mba aiza ke madame Louise, sao de mbola velona amy madame Louise mpampianatra classe de T1 tao a EPP Akadivato, mba maniry an'izany mihitsy any. Maninona ozy nareo za rehefa mandinika tena anao zavatra angezabe tamin'ny fiainako zany madame zany, nampianatra ana nanoratra A, nampianatra ana nanoratra E, nampianatra ana nanoratra I, nampianatra ana nanoratra rehetra, nampianatra tena vony ainga de nampianatra zany madame Louise zany. De ain za efa nahitana crayon de zay raha hitako zay madame zay a andefasako cadeau. Tena raha hitako tamin'ny zahako hitra ihanatra tany akatso taloha de zay raha zaho any tavoaka amin'ity fianarana ity, de zao zany mba projetko tamin'zany raha tavavoaka tanteraka amin'ity fianarana toko ity a, de any am'le fafaran'le mizara diplôma iny de faniriko inviteko daolo ny mpampianatra rehetra zay nampianatra nomboka tamin'ny maternel ka hatramin'izao, inviteko amina toerina ray miara-misakafoana zany mba faniriko taloha. Satria maninona tsy tonga ao tamin'ity toerany itya raha tsy ireo olo ireo no nanao ny fandrimbana na mpianatra anahy, nisy ny kapoka anahy tao, nisy ny raisy kombakomba tampoko tao. Nisy fotoana tao amin'ny EPP ny anaranay tena nandaka baolina zay de vaky rehefa tara tokony an'olo mamanesy papanay fa ozy izy le madama tamin'izay nandainga izy avy daholona reo rakizy a zao a itsika rehetrarehetra madame malala zay ny anara madame Josephine zapa ozy madame Josephine zao a rehefa manontoky hoe directrice any de tenentsika hoe niara nalao tamin'ny baolina daholo tsika fa tsy raha doary fetra rehetra zany a entompo tonga avany amin'izay directrice ahoana rehefa taratra vaky niara nalao daholo zay de voatakataka teo le baolina de vaky. De iny any natao nalohan'ny fianarana le tandovolo mamanesy papanay tamin'ny rehefa taratra vaky, nefa herinandro taorinany iny misy akizy anakitelo nylalao baolina basket namaky fitaratra nampanatsona ny ray aman-dreny nanao kotizasa nanolo fitaratra. Ny zavatra tiako atongavana de zao, telo taona ny anarany Jodasy tamin'i Jesosy, tsy nanoratra A na E na I, tsy zany ny anarana niaraka tamin'i Jesosy fa nianatra fiainana, nianatra fiainana.
niaraka tamin'i jesosy ary jodasy sy ry petera sy ry jaona sy ry jakoba sy ry rehetrarehetra nanaiky azy ny demony. Niaraka tamin'i jesosy le ravana reo mpianatra eo ny falifaly be zareo mifianavany e jesosy a manaiky anay ny demony. Aleloia, mba hainao hoe zany demony manaiky anao zany. Ngezangery avatra ny zavatra azo tamin'i jesosy, nampianatra an'ireo anam-pinoana, nampianatra ny mpianatra hiasika olana, hiasika problema, anisaka mena rana de andeha eo ambony mainty hoe niaraka tamin'i jesosy ianao de afaka mametra tanana de amin'ny marary de sitra mandroka demony de manaiky anao mihitsy ny demony vo anao mitany mivoaka de tena mifona hoe eny ary fa hivoaka. Ecole la aiza ny afaka ianarana an'izany? Mpampianatra iza ny afaka kapitanao am'izany hoe raisony kahe raha tianao délivrance ianao a tatafotra ny tanana de miteny ianao hoe amin'ny anara maherin'i jesosy kristy tompony sabata voka de zay no averimberinao. Rehefa maimaina ny tedanao de misotro rano kely ianao de averinao indray de mpanjininao mihitsy le olona demoniaka. Tsisy mpampianatra mpianatra an'izany. Fa na de nandeha teo ambony rano azy efa namindra indro petera efa saika nitofo tamin'i jesosy. Taorina an'izany ngiravana mpianatra ngiravana nanitsangana maty Dorcas ange natsanganry petera ecole la aizaka naaizana an'izany. Tsy mitombony zany hoe any Madagasikara misy afrikanina tonga amin'ny teny hoe ampianatra sekoly fampianarana manao fahagagana. Tsy mitombony zany. Tsisy olona afaka mpianatra anao fahagagana zany ary tsisy olona afaka melesona ka mpianatra hoe amin'ny tongava ty mandovolo ohatra zao nareo a de ampianarana manao mirakra. Iza ny afaka hiteny an'izany? Jesosy rery ny afaka manao anazy ary ny fifandraisana na tsy mandeha ekolazy am'ireny ary nareo ny fifandraisana sy ny fifampikasoanao amin'i jesosy ny fiarahanao mandeha amin'i jesosy avitanao an'izany zavatra rehetrarehetra mihoatra na avitra mi zany. Zany ryavana ny zavatra azo ny mpianatra tamin'i jesosy a ny mpianatra roa ambin'ny folo zany ampahany faran'izay kely zany teneniko anao zany karazahako madame Louise nampianatra na aaa narary inary eny matsy niiry sy nary ny boky taroa ii kivikivy niiry o maniny ny noro madame Louise nampianatra an'izany tsy adiniko hoe aiza ary madame Louise fa zany ke zao madame Louise efa tsy mianatra tsory ary ny tena marina e fa nitondra soa teo amin'ny fiainako ny zavatra nataonao e. De raha ianao nampianarina jesosy inona ny valipiti ataonao an' jesosy? Oriory noro zary mihitsy fa tsy fantatr' jesosy na de ho amidy any aza na de ho amidy any aza faravaratsy mba fantatra ny vidiny ozy izy jesosy hoinareo ohatra inonako ohatra inona misy any maika vola fa sy tsy maninona zay misy any ina nataon'ny olona ny olona nametraka valerany tena andanja sekely vola fotsy telopolo izy a nomeny any jodasy zany izy tian'ny olona. Alleluia, sekely vola fotsy tsy volamena sekely vola fotsy telopolo sekely vola fotsy telopolo zany a tamin'ny andro taloha vidina andevo zany vaky ny vilany lalasinoro nareo tatery refa nanao metode bouchere efa lenay ny iry sinary narary inary rarakivy ny iry naketsika makety an'andriamanitra genesisy tena
anareo tsara rehefa namidy an-dalàny Josefa Genesis toko fafito amin'ny telopolo andinin'ny fahavalo amby roapolo ary nandalo teo ny midianina mpandrano dia nakary ny rahalahiny tao an-dapaka Josefa ka namidy ny sekely volafotsy roapolo tamin'ny Ismaelita. Ny Ismaelita dia mpividy andevo ary i Josefa dia ny vidiana ambany satria tiana ho debarasena, tiana ho ahilika. Dia vidiny ny kory fividianana andevo tamin'izany a telopolo sekely. Genesis a fa fito amby telopolo andininy fa valo amby roapolo. Ny koro zany a teo amin'ny tsena fividianana andevo a taloha telopolo sekely. Fa Josefa moa tsy tafakatra tsoa fa roapolo ny sahan'ny olona farany satria ny rahalahiny koa maikeny andefa azy. Eritreretinareo hoe ny différence samy prix an' Jesosy sy Josefa zany folo sekely mba elanelany, folo sekely, nefa izy amo Josefa dia izy areto Jesosy. I Josefa ngery havana olotsotra, mbola ny dadany ary ngery havana no ny tena patriarika. Jesosy ngery havana zanak'Andriamanitra, Jesosy ngery havana teo amin'Andriamanitra, ary Jesosy ngery havana nanisy soa ny olona rehetra zay niona taminy indrindra fa ny mpianatra. Ozy izy Jodasy ohatrsina nomena rahato izy ny olona io misy telopolo nga tsika Jodasy teny hoe ampikely fa tsy ampy ty ho izy Jodasy efa mety io ka nahazo tombony ary aho izy izy zay Jesosy kely iny ve na roapolo areo izy Jodasy na roapolo ary iny nety fa nareo naome telopolo dia efa raisiko ampifaliany misaotra anareo. Ry havako, dia teny amintsika androany manao hoe fantaro ny tombambidy ny tomponao, fantaro ny tombambidy ny tomponao satria na dia ny zavatra nataony taminao ary tsy voavita anao, tsy vitantsika ny manisy tombambidy an'izany hoe isika voavela eloko izany. Ary ny tena marina tsika rehetrarehetra eto zay hoe kahie firy page anaky firy no tokony hoentintsika ao anaty arona manoloana an'Andriamanitra dia ho vakina tsirairay reo boky ireo dra ny ratsy nataontsika fotsiny. Firy page no tsy maintsy vovakina ary zavatra ratsy daholo lovakinao manoloana ny seza fiandranan'Andriamanitra tsika rahatra. Mahafantatra ao ve fefandrovitina sy nidorina taolo zany boky zany? Tamin'ny fotoana fotsiny tsika nanapa-kevitra nandray an' Jesosy ary niditra tamin'ny rano ny batisa dia zao ny teny tsy maintsy voaraintsika rehetrehetra, tsy ho tsarovana ntsony reny. Tsy voavidintsika volo zany ary tsy fitsaintsika ny valeran'izany raha ho sifrena aminy hoe atao ho lanjam-bolameny zany na lanjam-bola tsy fantatritsika ny vidin'izany hoe voavela helokotsika, voavela helokotsika satria zao maty Jesosy mato atsika izy mba hahavelan'ny fahotantsika dia diovina tamin'ny rahantsika. Fa telopolo nosahany Jodasy, telopolo dia ozy Jodasy tsy maninona omeo fa efa mety zany. Ry havako malalako, zany ny olona le fidiran'ny devoly, ny olona hidiran'ny devoly a, ny olona hidiran'ny devoly tahaka amin'ny Jodasy dia tsy malala tsony ny zavatra sarobidy, ny zavatra lafo vidy sy ny zavatra tsinitsiny.
Jerenareo tsara rehefa namaky an'ilay alika faharoa amby roapolo teo tsika de inona ny zavatra nitranga? Alika faharoa amby roapolo de faly reo izy izy rehefa avy nidirana devoly zany zao da de nanaraka ho aminy de teny hoe akao amin'olona de ndresaka taminy am'izany a madianzy hoe de faly reo. Ao amin'ny fiainana anankiray an tsy maintsy misy faly de tsy maintsy misy malahelo na tsy maintsy misy tezitra. Raha ianao io zao de jereo ny fiainanao, de raha mijery ny fiainanao ny tontolo rehetra tsy hita maso ao amin'ny tontolo tsy hita maso amin'ny fanomponao, misy maso anankiroa mijery asy ianao: ny mason'Andriamanitra de ny mason'ny devoly, mason'ny Losifera. Amin'ny fotsy miangatra izy amifaly aminao am'izao, amin'ny fitondratenanao io, amin'ny zavatra etretinao anatin'ny sainao io, ny zavatra miloaka ny vavanao io, ny zavatra voaka eny amin'ny endrika ivelanao sy ny any anatin'ny fonao, izy amifaly. Fa teto aloha ndraiky ambe folo lana anao zay nafaly an' jesosy tany amin'ny toerana nisy azy tany, tena nyteniry kompania an' jesosy, tena nanao zay mbola nampafana ny fiarahana tamin'i jesosy, ary tena fotoana ilan' jesosy an'izany zao. Ndraiky ambe folo lana anao zay nafaly an' jesosy, fa ny anankiray nidiran'ny devoly anao zay nafaly ny lohandohan'ny mpisorona. Da teteny aminao roa andro tsy avian'ny paska, ataovy zay mafaly an' jesosy, ataovy zay mafaly an'andriamanitra, ataovy zay maharavoravo mifanamasina ao anatinao ao. Anao ny devoly tezitra fa tsy natao zay ampafaly ny devoly tsika, fa natao zay ampafaly an'andriamanitra. De teny aminao a roa andro tsy atokava ny paska, mbola nanapa-kevitra jesosy hiaraka amin'ny mpianatra, ary zany mino sy manantena fa manapa-kevitra jesosy mbola hiaraka sy kasika anao sy anisy fanatrehana eo aminao fotoana faraparana zao, andro farana zao. Raha androany ianao a mifidy ny toerany raiky ambe ny folo lahy, hoentiny jesosy any Getsemane ianao rapitso, tena hoentiny hiaraka aminy, ary hoy jesosy mila anareo ah, hatramin'izay nareo mila aho izy jesosy, fa androany samy mila anareo, ndao hariva avaka amiko, ndao hiaraka aminy fadiranovana ny fanahiko. Rapitso tsika hiatrika sy iainany zany fiainan' jesosy sy ny toe-ponanana jesosy teo ambony vohatry Getsemane zany. Mijanona, mijanona miaraka amindraiky ambin'ny folo lahy, ataontsika eo an-tongotr' jesosy, ataontsika hanala fanginana azy, ataontsika mpahery azy ihany koa, ataontsika haka tsirony aminy, ndao aka le hafanana aminy, ndao ihanyle feoany, tao azo antoka fa mbola nampianatra ndray jesosy, tao mbola mitondra fampianarana jesosy, mbola mitondra fampahirezana jesosy, mbola mitondra mofinaina jesosy. Niala teo Jodasy, tonga de nidiran'ny devoly, aentso ianja soratra raha nitra malala, tainy jesosy zoky an faly be mihitsy zay, arabaiko manokana mihitsiny a anjasora anitra malala sy ny vadiny a rufin, alleloia. Izy mivady reo mpiara manao fandarina taminy mivady taloha eny am'y raha teo fandarina momba fitiavana, alleloia. Mampamangy aminareo mianakavy ao a de tahiny jesosy any afaka miara manao pasika aminay nareo raha mirafaka pitso, fa anatin'ny seminairan'ny pasika zay zao. Mampamangy am'rehetrarehetra, mampamangy amin'ny lalasana bavy rehetrarehetra, de tononona aminareo mianakavokely ny fiatanany tompo a zoky anitra. Tahiny jesosy tsika rehetrarehetra, mahafinaritra efa mamaraparana raha teoko tsika, fataro ny tombam-bidy ry avana, aza diso tombam-bidy ianao, fa tsy telopolo sekely, tsy volafotsy, telopolo sekely ny valeran' jesosy, tsy ry avana, tsy misy idirany am'izany. Faly be reo olo reo satria mora be ny nanomezana an' jesosy, fa za miteny anao fa na mbola arivo sekely asahan'reo. Fa Jodasy ny tsy nalala,
fa za ny tena anao an raha peterana nanontaninana io misy petera tsy amidy koa andana nge Maria Magdalena nanontaninana ohatrinona nameza mena ohatrina ianao de mena anazy jesosy fa meza Maria Magdalena ianao an tsy pa tsy apôstôly an fa ti an jesosy fotsiny tsotra izao takinanaovany fahasoavana i Judasy tsy nahatadidy na de ny anankiray tamin'ny fahasoavana zay nataon' jesosy taminy azy tsy nahatadidy izy tsy mitsarovany reny fa zao ihany anazy hoe andeha atolotra izy ary fantatry ny devoly ny fitiavan'ny vola ary filazan'ny tenin'andriamanitra fa ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra ary zay de farak'izay tena sarotiny amin'ny fitarihana ny olona tsy ho tia vola satria tsika manana tanjona hafa tsara lavitra noho ny vola sy ny miliara de ny fanjakan'andriamanitra ry hafa hitany devoly efa hatramin'izay ny fitiavan'ny Judasy vola de nidirany tena refany nifara tamin'ny fivarotana an' jesosy ny fitiavam-bola ingeravana misy mpanompanoandry reny jehovavolombelona tany Madagasikara no nitadiny no nitrangany tantara misy olona miaja be mitondra malety ireo nareo tsary ty secret avoaka aminareo ty secret moa le zany fa navoaka le mpanompanoandry teny ambony alitara teny ambony pilipitra de avoakako aminareo kosa satria zay le izy misy olona afrikana mitondra malety manatona mpanompon'andriamanitra maro be eraky ny eraky Afrika. Afrika no cible satria ny afrikana ny tena sahirana ary ny afrikana ny tena rehefa sahirana de mila vola ti vola de mitetra vao misy olona fotsiny a mahangona olona maromaro de tongavandreo olona ireo izay tsy fantatra navaiza navaiza tsy fantatra hatramizay hoe ho izy za de mandondona ao atrany ny mpanompon'andriamanitra nao anatin'ny biraoany na anatin'ny fiangonany de miteny manao hoe hitanao le volireo aitompanao pastera mahafinaritra nasan'andriamanitra fa reo volireo pastera homenanao a menanao reo de fa hoana fa menana ahoana mpanoanana ny asan'andriamanitra mila toanana ny asan'andriamanitra inona ny zavatra ilainareo trano fiangonana katikatra inona fa reo misy raha mbola mila arinareo mbola mila toanany nareo fa ndao iary asytsika teny mario fisarosana sy ny tivola tonga de tonga de mety zanyko inona le atao asan'andriamanitra e vavaky tsika fa zao fotsiny ozy izy an misy condition kely fotsiny misy zavatra ifanarahantsika manao asan'andriamanitra sy fotoam-bavaka sy mpitendra sy loan groupe de loange sy rehetrarehetra mitantaranyity zavatra ty aminareo a de anjarantsika rehetra manasokatra ny masotsika fa zao fotsiny ozy izy ny condition fotsiny ny pastera de zao retavy tsy mahazo mitorotsony ianao manomboko zao ny rahan' jesosy de aza teriterena torina an'izany fahamasinany zany tsony ny olona aza teriterena amin'ny andro tsy maintsy tokony hivavahany zany tsony ny olona aza teriterena amin'ny akanjo tsy maintsy ho anaovany zany tsony ny olona fa ataovy amy fotsiny rehefa mivavaka ny olona de toreo fitahina toreo fitahina toreo fitahina ataovy zay aka maminy ny fiainany eto tany fa mbola mamy ty fiainany teny omen'andriamanitra tsiky ty zao tontolo zao ty anjakatsika zay ny condition aza mitory rahan' jesosy aza mitory fahamasinana aza mitory resaka fahamasinana anatin'ny sivela aza manapotipotika fa ho tany zany fa manjary manjary maratra ny olona de sao de miala sy ny sisa fa torio fahasoavana ny olona torio fitahina ny olona tsoforano isan'andro izy fa tena andray vola be de tena bolabolabola fa omena ianao reto vola eto ary raha mbola mily ianao de omena zao ny teny le mpanompon'andriamanitra mialatsiny aminareo a misokatra anareo mivaravarana ndaninareo mivoaka fa tsy mety amiko zany de lasy olo reo na de tsy azo ny pastera ray io fa rehefa nieritreritra zay mivady de zao mahity zay fapetsaka ny azondreo olonreo tsy azo atao tsony mitory resaka fahotana manao potipoti manapotsipotsitra fahotana zany tsy azo atao tsony mitoritory an'izany fahamasina zany ary aza mitory an'izany rahany jesosy zany tsony aza mitoritory an'izany andro tsy maintsy sivavahany zany tsy maintsy zaona tsy maintsy zao fa zao fotsiny
se mivavaka ny olona, se mira fiderana ny olona, se mifaly ny olona, de torio fitahina, de tsofirano fitahina, de tsofirano vitatrano, de tsofirano amina tomobilia, de tsofirano. Zay ny condition. De za miteny anareo, sokafo ny masonareo amizao fotoana zao, de jereo ny fitoriana, jereo ny fitoriana ny asan'Andriamanitra zay malaza sy miparitaka amizao fotoana zao. Fa za mitenao betsaka n'andray malety a, raha tsika ao Madagasikara ao betsaka ny nandray malety tsy mitsarytsika, fa ny zavatra toriana ny anona, ny zavatra mitranika any amin'ny asa fanompoana ny jerena, de ozy izy zay mivady ary maromaro ihany nandray an'le malety a, malety netin'ireo olo ireo, kizy mitety olona mihitsy. Fa zao kosa aloha ny asan'Andriamanitra tonga de mandroso be a, fiangonana tonga de miroborobo a, firetage fotsiny tianao atao e, le fiangonana atao firetage. De inona le tômôbila tena tianao? Anao mila miavaka mihitsy anao fa anao ve pastera de tsy mahazo resana anao a. Reabako zany rehetrarehetra any atambatra tsisy vidiny raha mihoatra amin'i Jesosy, sy mifananana an'i Jesosy, sy mifampianaran'i Jesosy, manaradia ny lalana naleha an'i Jesosy, tsisy dikan'izany rehetrarehetra zany. Androanyza teteny aminao fa taro ny tombam-bidin'ny fanomezana nomenanao, fa ny fanomezana nomenanao ozy izy Paoly, ozy izy Petera, so de verinareo fa zava mora lo rery avana ny nomenanareo a, fa ny rasoan'ny Kristy angeny nomenatsika, rasoan'ny Kristy. Mbola tokony ampasika vao mitory antitenty fa avansiko aminao sady tsy fantatry ny olona ny valera sy ny tombam-bidin'izany hoe manana ny raha Jesosy. Fozin'ny olona ny aroko miliara ihany ka ny aroko aroko kosa milalao miliara hita maso fa zay raha an'i Jesosy ampy ataoinona ampasika isika amin'ny zoma miresaka momban'izany. Ozy izy aminao hoe ahoana ny toyan'izany ny fampianaran'izany? De zay mantsy anao ampasikatsika mino amin'izany, ampasika filampirarina anao firy ny valeran'ity Jesosy tsika ty a, rarina vera telopolo sekely tena telopolo sekely be tena mety be ara-dalàna sy ara-drariny be za mitenanao fa tsy rariny, tena tsy rariny ary tsy azo ekeny zany, nefa moa ny ekeny Jodasy, ny ekeny Jodasy tsika tsy anakan'izany mandrakizay. So ihany loha zay fa zay tsy de mazaka olona be dia be roa amby dimapolony eo de tsy tonga taty aminay le olona mitondra malety, fa raha zany no mba tonga mandodombaravarina aty aminay manana faly teny tena mena azy tsara mihitsy. Zaingy tsy azo antoka fa tsy tonga aty izy, iny amora ry izy olona dimapolo eo, ny olona manarivondreniny azy mba tia mba havily, tsy azo toriana tsony ny raha an'i Jesosy sy ny fahamasinana ny andro sabata, tsy azo toriana tsony zany, aza teriterena amin'izany ny olona, fa kosa toreo fitahina, aza miresaka fa tsy resa bola, aza miresaka fa tsy resaka materiel. Zay ny condition, de mahazo vola be ny pastera. Mampalahelo satria efa tsy fantatra ny ambaloha ny valeran'i Jesosy mbola nidiran'ny devoly ihany koa. Teo amin'io le Lioka faharoa amby roapolo andininy fahatelo igny tena nahatonga ny Jodasy tafiditra lalina, le satana niditra tao aminy, iny ny tena namotika azy tanteraka. Amin'ny tenanao androany fantary ny tombam-bidin'i Jesosy, aza takalo, fa raha takalonao izy androany amin'ny fotoana ilanao azy mety ho sahirana ianao aizy izy zay. De ataontsika ity raha mahafinaritra be ty a, ndeo izy ara-pahatsapany a, tapitra ny toritentsika amin'ny zomatsika amin'ny resaka misimisy kombany amin'ny raha an'i Jesosy satria pasika io, tsy tiako mbola avancé nandroany zay zavatra efa tsy maintsy niteny kely an'izay fotsiny a momban'ilay zavatra zay tsy maintsy nitantaraina taminareo teo, zavatra tena nisy zany a, zavatra tena nisy zany fa tsy sangisangisa ny zavatra tantaraiko anao zany na zavatra foronina fa tena zava-misy zany amin'izao fotoana izao. De za miteny anao hoe sokafo ny masonao a, de dinio daholo le zavatra miodikodina eo amintsika fa misy zavatra mihetsiketsika any ambadimbadika any amin'izao fotoana izao. Ino ny kantoko? Rado akira teo
misy aminareo izy ara-fahatsapana de tonga de ampidirina ianareo a de mamitina ao anatin'ny fotoana fohy ny zavatra zay nakasika anareo a anatin'ny toroteny. Zaho aloha antsika fitenana avy hatrany a, raha latojo tojo a, inona no zavatra nakasika anao androany a, inona ny azonao zaraina androany? Misotra tsika rehetra dia mankasitraka pastera nanome fitenenana sy tamin'ny toroteny fa tena nakasika, tena nakasika anandro le resaka hoe tsy fantany tsota sy ny valerany Jesosy a, tsy kelikely pielipoly dia lefany, tena hoe nahatonga saina be Jesosy a, zany tokotrany ve ny fandefananao, tena tsy rariny. Dia ny tena nakasika anao faharoa koa dia ilay resaka fijoroany pastera teo hoe ndre na de vola be amin'ny malio ty aza de nijoro pastera hoe anaka tsy mety zany tsy toro rahan' Jesosy tsy fony tsy toro fahamasinany zany ihany koa de mafinaritra ny tompony tena manosika ny roso hoe tsy fitiavam-bola e fa filazantsara. Aleloia jesiky lemo de tainy Jesosy taontsika rehetra. Aleloia, mankasitraka rizanao latontsika tao anatin'ny fizarana fahatsapana. Mialatsiny aminareo fa tsy misy sarony ny fizarana fahatsapana fa ny atory manokana davary ampiditra olona manaraka ndrasika. Aleloia, mafinaritra foana ge manareo mizara fizy fahatsapana e. Andavary ampandrotsika indray nabavitsika Rodriguez Angelerina, inona ary ny azonao zaraina androany? Aleloia, mankasitraka indrindra pastera nanome fitenenana manona fitanan' Jesosy Kristy ho antsika rehetra. Ianao ny zavatra tena nakasika be ana de le hoe ny raha tahaka zao ny le mpaninandro a, ny mpianatr' Jesosy iraika be folo lahy tena hoe miomana le hoe naminao de mampifalifaly mampahery an' Jesosy fa ijo tasy kosa nanao zay nampifalifalin'olona sy mpanoratarana sy mifaritra eo de raha niana amin'ny fiainanny olombelona amin'izao nefa de ny eo amin'ny toerany jo tasy amin'izao ny tena bidibe a satria variana amin'ilay fitiavam-bola ny olona zao fa tsy mikasaka mialahan' Jesosy tony noho de vokatr'la fitiavam-bola sy le amin'la resaka fikoriana miliara sy ny arenino fotsiny fa tsy le fanovana ny fiainana mandrakzay. Aleloia, mankasitraka indrindra nanabavy Angelina Rodriguez sika tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay. Andriamanitra manakireo mpasoavina ny hamaly fitianao a, mankasitraka indrindra dia Jesosy hamaly fity saotra anareo rehetra ihany koa izay mizara fahatsapana fa tena mahafinaritra ny fizarana fahatsapana. Ndao ampiditra olona hafa indray tsika mbola izara fahatsapana ihany a. Aleloia, miandry kely tsika. Raha dokila teo ny antsonareo a de afaka miantso de afaka manao appel messenger ianareo. Aleloia, ohatra tsy mety tafiditra le appel ray miditra ato a. Tsy mety tafiditra, tsy mety tafiditra. Aleloia, nampiditra olona hafa indray ary tsika. Misaotra anareo, misaotra anareo rehetra zay mizara fahatsapana fa tena mahafinaritra. Dao ary metsika fitena indray raha nabavy Angelina Diamant sinna, inona ary no azonao zaraina androany nabavy Angelina? Tainy Jesosy tsika rehetra, tainy Jesosy paster. Zavatra mahafinaritra androany a, tamin'le momba ny mpianatry Jesosy a, de ambesatsika lesina mihitsy ny ka hoe tsy materialista miaraka amin'i Jesosy satria raha resaka materialista tsy voatsangana tsara zany lay fototra ao anatika zay no takian'Andriamanitra amintsika de lay fifandraisan' zao sy anao a miaraka amin'i Jesosy a mba apotipotitra an'izay a fifandraisana amin'Andriamanitra izay a. Amen. Aleloia, mankasitraka indrindra nanabavy Angelina Diamant. Andriamanitra manakiray mpasoavina ny hamaly fitianao mitombo ositra de mitombo fasoavana atrany atrany a. Aleloia,
apetra olona ilay faraparany antsika izay alva-tsapana dia avy antsika emira dia avy antsika tonga dia hiditra amin'ny vavaka dia amarana ny fotoana iatrehantsika ny rapitso. Rapitso zany tena manasanao mihitsy hoe alona hitanao tsy tonga teto androany zay moa hitanao tsy tonga rapitso fa rapitso a tena afana ny fotoana fiarahantsika eto ary lasana mpavy malala satria iakatra ny Getsemane antsika rapitso, iakatra ny tendrombohitra oliva iaraka amin'i Jesosy a. Alleluia. Tsy mety tafiditra moa ny ranabavitsika iaina moa ny kehitra atao fa tsy mety tafiditra izy a, dia lana tsy indrindra amin'ny ranabavy iaina. Mety resaka connexion angamba ny olana. Alleluia. Ay tafiditra tay tompo ranabavy iaina, anao ary fitenenana. Tenko pastera fa tay tompo tsika rehetrarehetra, mankasitraka pastera ny amin'ny toriteny mampahery sady mampianatra dia ny any zavatra volaiko androany a, dia le hoe betsaka ny volaiko androany fa nahakasika manokana ilay teny hoe ny olona anankiray hoe mahidirany devo dia tsy mahafantatra ny zavatra misy valeur tony sy ny zavatra tsisy valeur dia akasika be izay teny izay mampisaina ary sady mampandinika dia tahiny Jesosy sika rehetra rehetra. Alleluia. Mankasitraka zandriana tahiny tompo ihany koa ianao a, misaotra ny fizarana fahatsapana. Alleluia. Tahiny tompo ary tsika rehetra andohantsika tonga dia anao antira anankiray tya amarana antsika ny fotoana dia vavaka tsika aorina zany mino finaritra daholo antsika rehetra. Sony ataonao anatin'ny tite inona ry nao takaroko anao Jesosy tsisy atakaroko anao na sekely volafotsy telopolo na inona na inona. Amena. Inonareno atakaroko any Jesosy izay pisoroko isafatra isaiosaiose mbava sy mora levona rabola rabola aso aso ny tony toka tsy maty mitsitsy isiro avapo Jesosy tsy soloako atakalonay anao Jesosy a, tena tsy atakalonay anao Jesosy a. Alleluia. Narovina na aiza na aiza, na otrinna tsy atakalonay anao satria tsisy mavita ny vitanao teo amin'ny fiainanay Jesosy malala. Tsy fantatra hoe otrinna ny valeranao a, fa fantatra kosa ny tombam-bidinao fa tsy misy
manana an'izany efa tsy ianao ary tsy misy masolo anao, tsy misy ohatra anao. Sotra Jesosy malalo, dia raina ny anaranao, akalazaina ny anaranao fa lehibe sady tsara ianao Andriamanitra. Tena hoe ny fahatsaranao Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanay, dia iretsy Jehovah Andriamanitra tena hoe mahatsara manokana mihitsy androany hoe misaotra anao zay Jesosy a, misaotra anao zay fa tsy nidiran'ny devoly ka andeha hivarotra anao. Fa ny zavatra fantatra e Jesosy dia zao, eo anilanao zay, eo ny mahatsara anay, eo ny mahatsara anay ary tsy misy atakaronay an'izany eo anilanao zany. Ianao ilay Andriamanitra lehibe, ianao ilay tsara, ianao ilay tsy misy toanao, ianao ilay tsy misy azoharina aminao. Sotra Jesosy, era laza sotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay da finierinao ny tsirairay avy. Amin'izao roa andro tsy atongavan'ny paska izao, amasimo izay ho mendrika anao dia tafioan'ny voninahitra ao mba tena hoe ananan'izany toe-po toe-panahy araka an'Andriamanitra, izany toe-po toe-panahy miendrika hiatrika ny paska izany. Dia hoeo anay ny fotorotoro, hoeo anay ny fanamangorakoraka hiatrehanay an'izany paska izany Jesosy. Paska hiavaka ity paska 2024 ity, satria ny omanana meloa, ny omanany andritra ny herinandro misaotra anao ny amin'ny tolontsainany amin'izany seminera izany. Voninahitra ho anao Jesosy, tapitra ny androany, mety anentana sady amin'ny rapitso, indrindraindrindra tsy andry ny atogavan'ny paska izay inananay ny rananao sy ny nofonao Jesosy. Voninahitra ho anao andrakizay mandrakizay. Be ny tsy voalazako a, kely ny fahalalako ary fony fisainako androany Jesosy a, tena hoe ita manokana zay rehetra tonga teto ianao androany, omba manokana zay rehetra tonga teto ianao androany. Aza venao misy alamaina reo olona reo Jesosy, na foy toromaso reo, na foy aina reo, na foy vola sy areny reo amin'ny fidanana credit sy ny fidanana fividianana connexion Jesosy, iainy ny feoanao sy ny teninao za matoky anao fa tsy mba velanao vitavita fotsiny zany. Sotra Jesosy, anao ny voninahitra zay tsy voalazako ianao manao mihoatra lavitra noho izany. Misaotra Jesosy malalo, halleluja, amen. Ivavakatsika amin'izao fotoa zao amin'ny firenena dampanosiana bavitsika $100 ivavaka any firenena. Anao ny fitenena. Hello.
Alleluia, mankasitraka indrindra andrana vavitsika Sandola tamin'ny vavaka mamy izay netiny teto androany vavaka ho an'ny firenena. Andriamanitra manakirapasoavana marafitianao dia mitombotsy ny tombofasoavana hatrany misaotra anareo Baba Jesoko tamin'ny vavaka fanomboana, andrindrindra misaotra anareo rehetrarehetra izay tonga niaraka tamin'ny teto androany. Ety ampamaranana dia misaotra manokana ihany koa fa fantatrareo mahatonga anahako natoky be mihitsy anao fa tsy tapaka ny fandarana, ary matoky koa fa tsy tapaka rapi tsy tapaka ny pasika satria androany nafinaritra fa misy brigady spesiala natsangana manokana androany, brigady spesiala mandroaka fotsiny fanarasy mpanapaka ny fe live. Alleluia, tao ambadimbadika tao talohan'ny fandarana tao anaty zoma dia nisy ny vavaka manokana itondranambavaka ny fandarana mba tsy ho tapaka. Za tsy tao anatiny fa ny ankizy amin'ny groupe zay maharesiny tao anatiny, sady mba ilaiko mihitsy ny lista n'ilay ankizy zay tonga tao mba hiatoko amavaka manokana ndraiky ora pitso. Alleloia, misaotra anareo fandavatena angezabe, za tsy tao anatiny satria zany andraikitra zavatra hafa ihany koa, fa za fotsiny natoky nino satria za minony jesosy inondreo. Alleloia, dia ny vavaka andriamanitra tsy tapaka hatramin'ny farany fandarantsika. Anao veloma manoroka mamy antsika rehetrarehetra rapisitsika mihoana rosika amin'ny rolandra sy katain'ny tompo somatsara tsika velonaina somatsara dia honetitsika rapitso. Alleloia, andriamanitra manakirevasoana maly fitianareo dia samitain'ny tompo matory tsara daholy iarika ny tontolo andro rapitso rapitso ny fotoanantsika lavalava kely kokoa satria maromaro ny zavatra zay atrehan' jesosy rapitso ao amin'ny ray andro veloha mipasika tsika rapitso. Samitain'ny tomponareo zay efa eny an-dalana tongava soa jesosy tatanany dianareo ianareo zay mbola ho avy dia tongava soa sokatranareo ny tokatranony varavarany tokatranonay iasika pasika mampinahitra amintsika tay tompo daholy rapitso indray. Alleloia, amen.